Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata, 2 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia, 3 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila tohizana hatrany ny fahamailoana ho anareo mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Andrahona mitsitokotoko ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolanaro. Andrahona amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any atsimon'i Vangaindrano ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa any an-kafa ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Mety hisy orana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tony hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona mety haraha-kotrika indraindray ny maraina. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Anonjabe indraindray. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 4,5 hatramin'ny 2 metatra indraindray any anaty orana.